Zalanitra vahoaka malagasy jiaby. Salanitra vahoaka malagasy jiaby. Salanitra tsika jiaby. Mbola tsara tsika jiaby. Mbola tsara tsika jiaby. Salanitra vahoaka malagasy jiaby e! Boka tamin'i Luc Hervé niteny hoe salanitra vahoaka malagasy jiaby. Zeo vahoaka malagasy miteny salanitra e! Tsy hain'ny vahoaka malagasy salanitra io. Hainareo salanitra io? Mangina! Tandrineso! Salanitra vahoaka malagasy jiaby. Ny anantsika mikorana kelikely koa. Arahabaina aloha Fanirisoa Ernaivo. Atsika vahoaka malagasy jiaby salanitra. Arahabaina Fanirisoa Ernaivo. Arahabaintsika izy. Satria Mamy Ravatomanga, Mamy Ravatomanga samborindreo tsy miboaka koa izy à Maurice ao. Ny samborindreo tsy miboaka koa, io tsy karaha Madagascar an, hafa Madagascar hoe ha anao samborina, anao manam-bola, anao samborina anao manam-bola, boka eo anao aboaka, fa amindreo à Maurice any anao samborindreo na tana mpanam-bola anao gadraindreo. Arahabaina aloha, arahabaintsika Fanirisoa Ernaivo fa izy ndrô miady, Mamy Ravatomanga samborindreo ao tsy miboaka ao koa izy, izy tsy miboaka ao koa izy, miaraka amy vadiny, vadinazy jiaby. Tsy zaho no niteny fa Fanirisoa no niteny miaraka amin'i Rossy, zokibe Rossy nanano publication fa Mamy Ravatomanga samborindreo izy ao izy. Arahabaina anao ranabavy Fanirisoa Ernaivo. Anao arahabaina. Anao Fanirisoa Ernaivo, anao ndro tokony minisitra ny fitsarana. Ary zao mangataka aminao, anao filoham-pirenena hajaina Mickaël Raha ty Fanirisoa ty Ernaivo ty tsy ataonareo tsy ataonareo minisitran'ny fitsarana, tolona tsy maintsy mandeha foana, tolona tsy maintsy tsy maintsy mandia, arahabaina anao Fanirisoa Ernaivo, ambelao ao izy. Ambelao ao io, io sefon'ny mafia io, ambelao ao izy, gadraindreo ao, ambelao ao io, volanazy jiaby tazomindreo ao, fa io mbola volantsika jiaby, io mbola volan'ny Malagasy, vola napetraka any amin'ny île Maurice io. Fa zeo izy. Misy hafatra alefako aminao Fanirisoa Ernaivo. Auguste Auguste Randriamananoro aza ambela koa io. Auguste Randriamananoro io. Atsika mila justification, justificatif momba an'io tranonazy io, io villa-nazy io, château-nazy io. Auguste Randriamananoro. Atsika mila justificatif momba an'io tranonazy io, io villa-nazy io, studio-nazy io, io ilaintsika koa. Fanirisoa, aminao any dossier, dossier aminao any Fanirisoa, aminao any dossier Auguste Randriamananoro momba ny fananana azy io. Atsika koa mila fananan'i Christian Ntsay. Fanirisoa, atsika mila fananan'i Christian Ntsay satria maro Malagasy tsy miteny momba an'i Christian Ntsay. Zay miteny, atsika vahoaka Malagasy tsy vaky volo. Teneno jiaby fananandreo jiaby any misitisitika anatin'ny ala any, any anatin'ny ala any misy fananandreo jiaby anatin'ny ala any, anatin'ny tanintsika any, mitenena nareo fa eo fa tsisy koa hoe an mihina gagazo, mihina gagazo, mihina gagazo io, io fa tsy miasa koa, tsisy olo mihina gagazo izy koa miteny. Atsika mila fananan'ny Christian Ntsay am faritra avaratra any jiaby, anareo Antananarivo any jiaby, tonononareo jiaby hoe reto fananan'olo reto, reto fananan'olo reto, anareo avaratra any, aboakanareo jiaby i fananan'iza, tanin'iza. Fananan'iza tanin'iza? Tsika mila fananany Christian Christian Ntsay. Anareo avaratra any volaniko zany, anareo Diego, Nosy Be, fananan'i Christian Ntsay, misy villa izy any, misy tany izy any, karakôry nazahoany tany, karakôry nazao nanaovany nazahoany villa. Atsika mila anan'io jiaby. Aza adino zay fa eto fa tsy mi tsisy koa hoe an za koa miteny za za mila gagazo non samy mahazo miteny jiaby zeo ty ary aza miteny koa fa hoe Luc Hervé teneno raha karaha ty Luc Hervé teneno raha karaha ty zay tsy miteny koa anjaranareo koa zao miteny hoe ato fananan'i Christian Ntsay, ato misy fananan'i Andry Rajoelina, ato misy fananan'ireo député député mpangalatra reo jiaby niaraka tamindreo reo mafia reo. Aza matahotra, samby antsika jiaby miteny amizay zeo, aza matahotra volaniko. Fa eto tsisy olo mihina gagazo zany. Eto tsisy olo mihina ha anao miteny anao mihina gagazo non tapitra mihina gagazo io io anatin'ny prison any. Tapitra zeo zay mila koa karakôry nany Christian Ntsay karakôry nandreto Jocelyne Maximo, Jocelyne Maximo, zay mila karakôry nany Jack, karakôry nany Mokhtar, Mokhtar zay mila mahay karakôry razahoanao fanananao io anao Mahajanga ao, karakôry nazahoanao nana tranonao. Zay mila justificatif. Mila justifier-nao le raha fa tsy hoe anao miteny hoe ha ty tranoko namboariko tanatin'ny 10 taona, namboarinao tanatin'ny 10 taona Mokhtar tranonao, ohatrino karamanao? An! Ohatrino karamanao Mokhtar? Atsika vahoaka Mahajanga, atsika mila io senatera io mila miala. Mila miala koa anao senatera koa. Mila miala koa reo jiaby, reo jiaby anatin'ny fitsarana ao reo. Reo koa mila miala koa. Anareo jiaby anatin'ny fitsarana any Mahajanga ao, anareo jiaby mpitsara, procureur, anareo jiaby mila miala ao satria maro olo migadra amin'ny, maro olo migadra anatin'ny marifoto ao, olo manan-tsiny migadrainareo kanefany olo nampigadra anandreo mbola mbola ao reo, mbola eo reo mitsinjatsinjaka eo, basy eky zay, samby antsika miteny. Hoe havanay ao olona ampigadrana anazy olo karazany olona ampigadra havanay nampigadraindreo izy taminy taminy raha karazany samby atsika miteny na olona ampigadraindreto karany reto reto karany reto na vazaha na malagasy miteny hoe an zay ma zay zay an zay an zay zay mahay ino zay mahay an zay mahay fitsarana samby atsika miteny fa eto fa tsisy koa hoe minagagazo zany ok zava tsara zany tadidinareo. Général Pakola izy niteny, Pakolasy, izy niteny, niteny izy, tadidinareo an, vao niteny izy, vao tsy ela io. Vao tsy ela izy niteny teo, niany kamo izy niteny, tsisy koa mihina gagazo. Menace mihina gagazo hoe ah sode zaho hiteny zaho mihina gagazo za hiteny za mihina tsisy koa tsisy koa mihina gagazo teneno hoe ty reto olo reto nangalatra taninay zany olo nangalatra taninay zay mila taninay mipody aminanay. Aza matahotra, aza matahotra, tsisy koa olo mila gagazo, zaho Luc Hervé zaho mbola ho avy, mbola ho hitako koa izy koa reo hampihina gagazo nanakay, Mokhtar, zaho Luc Hervé zaho mbola ho avy, mbola ho hitako eto izy koa nama le mampihina gagazo nanakay, anao Mokhtar, anao koa Dadi, zaho Luc Hervé zaho mbola ho avy, fa zaho tsy maika, mbola ho hitako eto izy koa nama le mampihina gagazo nanakay, anao koa Nadje, Moustapha Nadje miaraka amin'ny Atsimo kely, miaraka amin'i Abdala, anao Abdala, zaho avy a Madagasikara, a Mahajanga, izy koa anao lehilahy marina, izy koa anao lehilahy marina, misy hozatra, anao Abdala, izy koa anao lehilahy misy hozatra, zaho avy Madagasikara, Zao mila koa anao mampanentina anakay hoe a zao ina gagazo anao abdala ambarako nany zany fa anao maro afera nataonao ndraiky moktara anao abdala maro afera nataonareo maloto anao abdala ambarako nanao zany. Teneniko zany. Dossier nareo jiaby am Fanirisoa. Anao abdala, izy koa zaho a Madagascar, a Mahajanga ao. Ka inao Andry Rajoelina, ka inao Mamy Ravatomanga, fa zaho mila anao mitsanga mideva anakay am fasinakay. Mbo hitanao izy. Tsisy koa olo mila gagazo. Aza mandefa message aty fa tsisy koa olo mila gagazo. Zeo izy. Ty misy hafatra ty mandeha aminao filoham-pirenena hajaina Mickaël. Zay mila Fanirisoa minisitran'ny fitsarana. Fa raha ohatra Fanirisoa tsy minisitran'ny fitsarana, zaka maloto andeha ataonareo amin'ny vahoka malagasy. Raha ohatra nambarako filoham-pirenena hajaina Mickaël Fanirisoa tsy minisitran'ny fitsarana, mbola zaka maloto andeha ataonareo amin'ny vahoka malagasy. Zay izy, zay mangataka Fanirisoa Ernaivo minisitran'ny fitsarana. De ho hitantsika eo amin'izay izy karakôry momba ny fitsarana à Madagascar ao satria maro reo, maro anareo, anareo, maro anareo mpitsara reo, anareo tokony miditra anatin'ny amponja ary, maro aminanareo tokony miditra anatin'ny amponja ary, ary maro koa aminanareo, anareo, anareo miteny fa hoe an, anareo avocat, avocat, maro aminanareo koa tokony miditra anatin'ny amponja ary. Ok hazava tsara zany, maro aminanareo mpitsara, procureur, procureur ny justice ao, maro aminanareo tokony miditra anatin'ny fonja ary, ke zay mangataka aminao filoham-pirenena hajaina, zaho tsy ary niteny filoham-pirenena hajaina raha tsy taminao foana. Zahay mangataka filoham-pirenena hajaina Mickaël anjaranao zay mila Fanirisoa minisitra ny fitsarana satria maro mpitsara miangatra, maro mpitsara tsy nanano ny asany fa zay mangataka aminao anao filoham-pirenena hajaina Fanirisoa Ernaivo minisitra ny fitsarana à Madagascar zay donc zay no raha ilainay voanalohany fa raha ohatra Fanirisoa Ernaivo tsy minisitra ny fitsarana Tsy mazava aminay fitondranareo io. Zay mila manadio, diovinay, diovina, raha fa manadio zany, fokaro ziskam fakany, fokarinay ziskam fakany, satria raha tsy fokarina ziskam fakany tsy maintsy maniry foana io kakazo io, fokarinay ziskam fakany. Hongotanay am fakany fa raha tsy zany mbola maniry foana io kakazo io. Zay izy. Atsika vahoaka malagasy, anareo Diego, zay koa izy. Ty misy hafatra raiky. Asorinareo amizay io maire io. Tsy voafidimbahoaka io. Anareo Diego zany. Asory le maire tsy voafidimbahoaka io apetraho amizay maire nareo Jean Luc. Asoro any andany nareo aza mijanona andana mitokona asoro any maire nareo tsy voafidimbahoaka io. Io maire napetraka any Andry Rajoelina. Asoro any izy asoro jiaby reo jiaby. Fa zay koa mba miambina anao koa. Anao Daddy, anao Daddy manao sary toratorana iny an, toratorana mila nazahoanao an place ny maire, mila manano toratorana, anao koa asorinay koa, defa teneno tsara zay, anao koa asorinay koa miaraka am jodanao iny, hitanao jodanao iny, mamono-katy iny. Olom-patoran'ny barazy iny, io jodanareo io, mikapokapoka io, eh Luc Hervé, Luc Hervé, teneno amin'ny jodanao. Anao mpatory amy barazy, anao joda io. Anao miteny fa anao sakalava, anao sakalava veta. Sakalava zany tsy manohana ambaniandro. Sakalava zany tsy manohana borizano. Anao joda io. Hitako tsara video porinao mpatory amy barazy ty. Anao joda io. Ampitao amy jodanareo boka Mahajanga io. Mikapokapoka io. Vava minatay io. Fa ela zao Luc Hervé zao eto. Fa ela zao Luc Hervé zao eto. Anao joda io. Vava mikapokapoka mihina tay io. Hitako tsara zaka teneninao. An! Hitako tsara zaka teneninao. Raha ambarako nanao, anao joda io, mangina tsara vavanao. Mangina tsara vavanao. Fa zao Luc Hervé zao tsy hainao. Zao Luc Hervé zao tsy hainao. Anao joda io. Anao mikapokapoka anao. Anao mahazo katinao mikapokapoka anao. Anao mahazo 25 mille. Anao mikapokapoka anao. Tsy hainao tany ipetrahinao, atorian'ny lohanao, anao mikapokapoka anao fa tsy hainao fa zao io, zao zanakan'Ambalavola, za boka amy jardin Kaila zao io, anao joda io. Da mpanginy tsara vavanao fa zao tsy 4 mille, Luc Hervé tsy 4 mille Luc Hervé. Tsaratsara jiaby antsika jiaby, apoditsika maire atsika Jean Luc, asoro ao olo napetraka any Andry Rajoelina sy ny tariny, asoro ao izy, apodio maire Jean Luc. Anjarantsika amizay, atsika no misafidy. Fa anao Daddy, toratorana anao miaraka amin'ny lamba amy tananao, anao miala eo koa satria anao tsy lanim-bahoaka Mahajanga, anao tsy lanin'ny vahoaka Mahajanga, anao tsy lanin'ny vahoaka Mahajanga, oka zava-tsara pory aminao zany, teneno tsara amy jodanao mikapokapoka io 4 mille io, fa anao tsy lanin'ny vahoaka Mahajanga anao Daddy, fa ho hitantsika izy, tantara ty mbô hitohy. Anao koa Mokhtar, anao tsy lany, anao tsy nifidin'ny vahoaka Mahajanga nampa gouverneur anao, anao tsy nifidin'ny vahoaka Mahajanga, mbola asorinao koa aombinao io, hitanao aombinao io, io tsangambaton'ny aomby io, mbola asorinao koa io, zay tsy mila an'io, zay tsy mila aombinao tsangambato io. Aomby be kabojy io. Hitanao aomby io? Ampidiro anatin'ny foron-dreninao any io aomby io. Zay tsy mila aombinao, zay tsy mila avion-nao, zay tsy mila vatonao. Andeso anatin'ny tranon'ny babanao ndraiky mamanao, anao Mokhtar. Ampidiro anatin'ny tranonao io aomby io, raha ohatra izy io omby anatin'ny tranonao ao. Io aomby io, tsangambaton'ny aomby io, ampidiro anatin'ny tranonao ao raha ohatra izy io omby anatin'ny tranonao ao. Asorinay jiaby io, zay tsy mila raha manelingelina zahay. Mazava tsara zany, ay manina, ay manina vepany, anao Nina, ty message ty mandeha aminao, tranonao io, zay mila mahay karakôry nazahoanao tranonao io, karakôry nanamboaranao tranonao io. Zay mila mahay jiaby zakareo jiaby, zay mila justificatif momba ny tranonao io Nina, anao koa Moktara, hitanay jiaby hainay jiaby ay fanananao, ay fanananao Moktara, anao miteny hoe anao misy fanananao, hainay jiaby jusqu'à la brousse any, hainay jiaby. Fa ataonay mihinanay manina ao anao ndraiky ty, anao Moktara, ataonay mihinanay manina koa anao Dadi, anao Dadi. Zay raha ambarako anareo tsara zany, e ampitapitao amy Jodanareo, Jodasinareo io, aza miteny an'i Luc Hervé, aza manonona anaran'i Luc Hervé, anao mbola tsy teraka zao Luc Hervé zao fa. Tompon'i Mahajanga io, anao Joda ty, matory am barazy ty. Anao miteny fa hoe ah zaho raza ah zaho fady bory zany, anao fady fady bory zany, anao fady bory zany, Joda pory ty, anao fady bory zany, ndraiky anao nanomby ah anao nifidy Andry Rajoelina, anao nanohana Andry Rajoelina, mbola anao koa zeo io a, namanao, namanao, namanao pory io, tengoneninao nao joda ty, namanao pory tengoneninao joda ty matory am barazy ty, mbola namanao io a, io maire nareo io. Maire-nareo iza io? Iza io dady io? Tsy borizano pory io? Ambany andro pory io? Ambany andro pory io? Anarana azy foana jerevo. Tengoneny ty matory am barazy ty. Betsirebaka ty, taranaka am Betsirebaka ty. Matory am barazy ty. Le namboarazana anao. Babanao ndraiky mamanao nanamboatra anao tambony barazy tary anao joda io zany mahatonga anao io eo anao mbola eo foana anao mbola eo foana tsy mandroso mbola eo foana joda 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 tengoneninao le namboarazana ty tsaratsara jiaby atsika jiaby tsaratsara jiaby atsika jiaby. Ampitao am Joda ty taranaka am Betsirebaka matory am barazy ty.